magnano mbola tsara atsika vahoaka ny antsiragnina jiaby fa indrindra pro ex province ny antsiragnina agnatin' zegny région Diana région Sava rehefa nanolotra candidat ny antoko TGV dia mipetraka ny firaisankina izay iarana amin'ny armada entité politika maromaro izy io a eto Madagasikara ka ti avaratra ny nosy dia tsy natao latsadanja amin'izay raha zegny ka eto moa zahay ny antoko TGV izay tarihany secrétaire nationale ny TGV madame Jocelyne Maxime miaraka amin'ny antoko maromaro armada ao MMM miarakasika havana maintso zay eto androany eo koa moa ny association CSANR ProANR ANG TMH ny RFA ny syndicat retraretra ny fitama FIA ny JAA zay tonga heto miaraka eto a zay anolotra ny candidat sy agnotrony koa candidat zay natolotry ny TGV tsiza zegny fa Andriamatoa Rajoelina Andry Nirina eto koa dia tsy adininay ny magnetana hatsika jiaby vahoakany Sava vahoakany Diana zay vony hagnoto ioa candidat zay natolotry ny antoko TGV sitoagnany armada io dia magnetana ny vahoaka jiaby fa amin'ny alatsinainy amin'ny valimaraina andray ny ray aman-drenitsika tsika ao amin'ny hôtel de la poste ray aman-dreny avy agny Antananarivo zay comité de soutien ny Andry Nirina Rajoelina zay amangatsika eto ka magnetana ny association rehetra zay misy agny amin'ny fokontany tsiraikaraiky avy na ny havy amin'ny district tsiraikaraiky avy zay hiaradian'io candidat Andry Nirina Rajoelina io ary amin'ny hôtel de la poste amin'ny varola maraina tsy diso atsika le 3 septembre amin'ity volana ty ka magnetana atsika tsy ankanavaka tompoko lahy magnetaka atsika tompoko vavy jiaby ho tonga ary amin'ny le 3 tsy adigna lanja amin'izegny anareo sojabe anareo notable anareo ray aman-dreny haram-pinoagna tsy ampitsiavagna eo koa moa ny musulman ny FFKM magnetana atsika jiaby tompoko lahy sy tompoko vavy le 3 amin'ny hôtel de la poste amin'ny valora maraina sôra tompoko lahy mankatelina tompoko vavy.